Tonga sady. Aovaova ny tanana, aovaova ny tanana, miaraka amin'ny président Andry Rajoelina, eo, eo, aty, ary, aty, ary, ataovy ohatran'izao daholo ny téléphone, aty, eo, aleva, président, président tsika, président olo jiaby, président, tsika iaby, président, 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 numéro firy, trois, numéro firy, numéro firy, numéro firy, Toliara Tsimiroroany, Asivorakoraka. Misaotra indrindra président Rajoelina, mbola vahoaka ao aorianao a, Asivorakoraka. Misaotra DJ, mankasitraka isika rehetra, salama daholo ve? Vahoakan'i Toliara mandray an'i président mivady eto dia misaotra an'Andriamanitra isika rehetra ary misaotra anareo olobe maro izay tonga eto manotrona an'izao fotoana izao. Tahaka izay koa ianareo vahoaka. Hitanareo soa ve ny valin'ny président teo? Nahita soa nareo? Ho anareo izay mitazona banderole, iangaviana mba ampidinina kely azafady ny banderole. Amin'izay mahita soa afa-tsika iaby iaby. Ok sa tsy ok? Ny drapeau na le saina misy sarin'ny président tsy manahy fa atsangano kopakopan'ny rivotra miaraka amin'ny fandresena fa ny banderole sora-baventy ampidinitsika ho antsika rehetra rehetra atsangano tanan'izay te hahita ny vadin'Andriamatoa Filoha atsangano te hahita sa tsy te hahita? Arosontsika eto sa tsy aroso? Zao ary, miaraka tsika rehetra manisa telo, zany hoe manao un, deux, trois tsika, mihorakoraky marehere, mafy biby, tsy mijano tsika raha tsy tonga eto vadin'Andriamatoa Président. Ok sa tsy ok? Ao ary vonona nareo hiaraka an'isa? Vonona sa tsy vonona? Pare sa tsy pare? Za lafa miteny hoe alefa miaraky manao un ambony tanana fa lafa manisa tsika ataovy rantsantanana telo manahaka an'izao ambony ok sa tsy ok? Milamindamina avao nareo, milamindavina avao tsika. Milamindamina tsika ok. Toliary miaraka manisa amin'ny Jerry Marcos. Vonona sa tsy vonona? Rafa miteny za hoe alefa miara manisa un ambony tanatsika iaby iaby. Alefa! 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 Asivo horakoraka ny vadin'Andriamatoa Filoha! Io izy ambony tanantsika! Isa tsy isa! Asivo horakoraka raha tianareo ary! Mankasitraka! Vadin'Andriamatoa Filoha ho anareo ary asivo horakoraka! Merci! Misaotra indrindra. Iny izany an, vadin'Andriamatoa Filoha izay ray ihany satria olona mpifankatia dia olona ray izy mivady. Ka noho izany an, natambatry ny fitiavana lasa olona ray. Raha tsika. Mankasitraka an'Andriamatoa Filoha, mankasitraka ny vadiny, atsangano ny tanan'ny olona izay hifidy numéro 3, atsangano ambonimbony, ataovy ambonimbony, après daholo e! Asa tsy ao e! Ianareo rehetrarehetra izay vory eto, mba ho hita soa ny tanantsika iabiaby, atsangano miaraka amin'ny téléphone-nareo apreto. Ampireto jiro téléphone nareo aby aby io ampireto iaby iaby ataovy manondro makaty aty iaby iaby ataovy manondro makary ataovy makaty ataovy makary numéro firy numéro firy numéro firy numéro firy numéro firy ambonimbony mihofahofa misaotisaoty alefa. Alefa! Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Zay tsy mikikika malahelo! Io io! Io io! Numéro 3! Numéro 3! Io io! Tsika iaby misaotisaoty! Alefa misaotisaoty! Alefa! Eh! Go! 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 Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Ambony tanantsika misaotisaoty! Horakoraka! Eh! Oh! Zao! Toliary tsy maintsy mandresy! Toliary tsy maintsy mandroso! Toliary tsy maintsy mandresy! Asio saotisaoty! Asio saotisaoty! Asio saotisaoty! To, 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 to! Ambony tanantsika mihorakoraka! Eh! Zao! Party, pa, pa, pa. Asikikika mafy be! Zao tsika araka ny fomba maha Malagasy antsika, misy ny tompon-tanàna solontena mba mandray fitenenana hiventy kabaro sady hitsodrano an'Andriamatoa Filoha mivady. Ka noho izany, manasa am-panajana ny solontenan'ny ray aman-dreny izay hanome tsodrano, omentsika fitenenana izy, anao ary ny fitenenana omentsika azy ny micro, ao ary. Ah ah eh Misaotra antsika vahoakan'i Toliara. Laha nanan-trafo zahay ho nirangaranga fa laha nanan-tsifa ho nidoladola. Andriamatoa Filoha, miarahaba anao zahay sy ireo delegasiona izay miaraka aminao. Zaho moa natao hoe hanao tsodrano avao nefa tsy mety laha tsy miteny. Valo vola, fito vola tsika nifampiresaky teto. Dia hoy izaho nanao izao hoe, Raha ataonao izao Président, sitraka hoenti matory hovaliana raha mahatsiaro. Amin'ny andron'i Freddy izay. Ka androany izahay Monsieur le Président mamaly azy. Mamaly azy izahay satria aty Toliara eto moa tsy nisy raha nanahaka izao indraiky. Ary isaorako ny vahoakan'i Toliara tsy vaky volo izay satria fa vonona hifidy, vonona hanohana ny Président amin'ny le 16 novembre. Ka aoka tsika mba tsy hivahavaha, tsy ho azon'olo reberebena fa raika avao ny safidy. Ito tsy aviavy avao, matoa avy io a, matoa tsika vory be manahaky zao, gn'olo mitarika atsika, anaky tsika zay mbory mpanta, zay ampombany atsika manoriky tsika, tsy iza zay fa Andriamatoa Tinoka Roberto, zay isaorako eto zay. Manoloana an'izay, zaho moa tsy tokony ho nilava resaky fa hivolagny zao, ray aman-dreny aho eto zao, ka tsy mety laha tsy miteny. Ny zavatra tiako teneny dia izao avao, zaho vavolombelon'ny tantara, vavolombelon'ny zavatra misy satria fa lavalava ny nivelomako. Nataontsika ny fifidianana teo tamin'ny 2018, ny tantara tsy mba fanadino. Napetraky ny fitondrana teo taloha ny CENI, napetraky ny fitondrana teo taloha ny HCC, napetraky ny fitondrana teo taloha ny filoham-panjakana. Tsy natahotra ianao Monsieur le Président fa niroso. Ino ny vokany? Lany soamatsara ianao. Rehefa lany ianao mba hita hanadrisa maro na hanao izao hoe nanao an'izao nefa tsy hainao ny ceni, tsy anao namorona azy. Tsy anao namorona ny HCC fa izareo ihany namorona ny HCC. Lany ianao dia izay. Amin'izao koa zareo amin'izao fotoana izao. Ajoron'ny fitondram-panjakana ny ceni, ajoro ny HCC, ajoro ny hitantana ny fitondrana. Mbo manana problème olo reo a, satria manana ahiahy. Ny dikan'izay ry zareo manao manara-dalàna fa tsy manara-dalàna satria tsy manaraka ny rafitra ny lalàmpanorenana. Ny lalàmpanorenana inona ny rafitra? Ny rafitra CENI mikarakara fifidianana, HCC mikarakara ny fifidianana. Tsy misy angamba rafitra mihoatra an'izay izay tsy nialana. Ary isaorananao koa ianao Monsieur le Président satria rehefa ny tonga ny andro fifidiananao nahatsapa tena ianao fa niala. Dia isaorananao manokana izay. Farany dia izao, zahay Président fa mahatokisa ianao satria Toliara mbo tsy nanahaka izao indraiky. Raha misy zao moa tsy nisy zany Toliara hatrizay fa meloka ty raha atao longotsika reo mahameloka azy satria ny raha tenenindreo dia izao, diovo ny Diovy zareo ny tokotany. Diovy ny tokotany. Dia ny ahitsika fa madio. Ny hambolentsika voasary fa madio. Fa vasa ny hambolen'ireo sofolera angamba ro mbo maloto. Mila diovina zay. Eto zany ampamaranana Monsieur le Président dia mitsodrano anao hahaleo mahalasana. Ao Ambilahy mazava loha ianao a, ho tsara mandroso tsara miverina. Hanintsy mangatsakatsaky, ho lilin-tona, tiako tem-pototsy, ezao, hahavita andidy a, goavana izay iantsorohanao toy a, eto zahay fianakaviana hiara-misalahy aminao. Misaotra tompoko, mankasitraka tompoko vavy. Asiantsika tehaka marobe ray aman-dreny mirary soa an'Andriamatoa Filoha sady fomba amam-panao ny mamoaka ny fihetseham-po tahaka izany izay izy vatany namoaka ny tao am-pony. Eto tsika retraretra efa ela be no te hiheno. ny kabarin'Andriamatoa Filoha Andry Rajoelina ka ahoana? Alefa sa tsy alefa? Aroso sa tsy aroso? Arosontsika? Vonona ve? Ho antsika matanjaka iaby salama tsara atsangano tanana vonona hihaino ny kabarin'Andriamatoa Président atsangano soa tanantsika Azikikika horaka! Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Le retour ty ampiana kely zareo teknisianina. S, un deux, zay, zay, a, un, un deux. Mitovy balance amin'ity iray ity any afara, voaka amin'ny baffle rehetra rehetra. Ao ary, S. Mitovy mitovy amin'ity an. Atsangano indray mandeha ilay tanantsika teo. Ataovy ambonimbony jerenay. Ho an'izay olona tena salama vatana atsangano ny tanana. Ho an'izay olona tsy manaiky ambanimbaniana atsangano tanana. Ho an'izay olona tsy manaiky haratsiratsiana atsangano tanana. Ho an'izay olona hiaraka amin'ny Président Rajoelina sy Gigiga! Dia izao ary, vonombonona antsika rehetrarehetra hitsena anazy, hampandroso azy eto anoloana, ka noho izany, marika ny fiarahana amin'ny Président Rajoelina dia mamirapiratra ampireto indray mandeha ny jiron'ny telefaonina, ny lampe torche ho antsika rehetrarehetra n'aiza n'aiza misy anao, samby ho hitan'i Zanahary antsika, atsangano tanana, asigigiga, atsangano tanana, Président Rajoelina, Andry Nirina Rajoelina, izy filohantsika, atsangano ambony tanantsika miara-manisa telo, alefa, isa, roa, telo, asivorakoraka ny Président! Isa tsy isa! Numéro firy! Numéro firy! Numéro firy! Oh numéro firy! Asivorakoraka Toliara! Misaotra betsaka antsika. Voalohany izy. Ry vahoakan'i Toliara, vahoakan'i Tulear tena tia an'i Président Andry Rajoelina, salama daholo tsika rehetra e! Efa imbetsaka ihany aho no teto Tulear. Tamin'ny nitondra ny tetezamita dia nisy zavatra nanamarika ahy. Satria rehefa tonga teny amin'ny seranam-piaramanidina dia nitondra sampan-kazo, ravinkazo ny ankamaroany nareo teto Tulear. Dia nanontany aho hoe inona nitondranareo sampan-kazo? Dia hoy izy ny ray aman-dreny hoe Président. Enao no inoanay fa hitondra soa anay, hanasoa anay ary tiany ny vahoakan'i Toliara ka tonga hanasoa manamafy an'izany androany tompokolahy tompokovavy. Efa imbetsaka no nahatongavako teto Toliara. Efa fotoana betsaka izay natongavako teto Toliara izay. Fa androany no tena niavaka ny fandraisan'i Toliara an'i Andry Rajoelina satria dia teny an-dalana rehetra teny, horakoraka, tabataba, hafaliana, izay no naseho an'i Toliara. Ka hoy aho hoe, efa nanampy anareo aho fa mbola hanampy anareo. Misaotra an'i Toliara ny fanehoam-pitiavana fa mbola tsisy fanehoam-pitiavana toy izany androany tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Maro ireo distrikta manerana an'i Madagasikara izay nalehako hatrany Antsiranana, nankany Ambilobe, nankany Fianarantsoa, nankao Antananarivo. Fa kosa androany naseho an'i Tuléar fa tsy resy ny faritra hafa Tuléar fa tia an'i Andry Rajoelina tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Isaorako ianareo tsirairay avy. Isaorako ianareo olom-pirenena tsirairay avy. Isaorako ny fikambanana fa indrindra ny ray aman-dreny izay nanome tsodrano teo. Ray aman-dreny izay avy ao amin'ny tokobe, tsy tokobe efatra na tokobe dimy na tokobe 10 na tokobe 13 fa ray aman-dreny eo amin'ny tokobe 3 no nanome tsodrano an'i Andry Rajoelina teto Toliara tompokovavy. Tokobe firy? 3 mamasaka nahandro. Marina sa tsy marina? 3 izay milaza ihany koa ny teo aloha, ny ankehitriny ary amin'ny ho avy. Amin'ny ho avy, Andry Rajoelina miaraka aminareo, Andry Rajoelina hanasoa anareo, ary Andry Rajoelina hanakaiky kokoa anareo tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Hatramin'izay any Antuléar, Antuléar. Milaza aminareo aho, mbola tsy hisy fotodrafitrasa betsaka indrindra nataontsika teto Tuléar hatramin'izay fitondrana rehetra mifandimby teto tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Izao an, anisan'ny fotodrafitrasa izay nataontsika sy mbola ho ataontsika no ho tanisaiko vitsivitsy amintsika eto. Anisan'izany ohatra dia resaka lalana aloha no resahantsika. Ny resaka lalana dia maromaro ihany izay lalana nikasaina natao sy mbola ho atao eto amintsika izay. Fa zao, jerenareo anie ny zavatra famantarana amin'ny fiarahantsika. Tsy misy zavatra tongatonga foana izany, marina sa tsy marina? Tuléar dia natao hoe tanànan'ny masoandro. Fa rehefa hitonga hitondra hazavana, tonga fampandrosoana, androany, dia jerenareo anie ry lavitra ry, volana feno fa tsy misy banga no manazava antsika eto androany. Hitanareo io volana io? Asa hitan'ny ao amin'ny écran ve io volana io? Hitanareo io volana io? Volana feno. Izany hoe ho feno ny fampandrosoana eto Madagasikara ary ho avy ny andrara-masoandron'ny Toliara ary tsy maintsy mandroso Toliara tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Nilaza teo hoe mbola tsy hisy fotodrafitrasa betsaka toy izao no natao teto. Anisan'izany ny lalana izay makany amin'ny RN9 iny. Miala eto Toliara, makany Ifaty, mandalo any Ankililoaka, mandalo any Analamisampy, mandalo any Antanimeva, tonga hatrany Befandriana Sud ary mandra-pahatonga any Ankatsakatsaka, tonga any Bevoay, mandra-pahatonga any Kililoaka, tsy tonga ny Ambanja. Izany ny fampandrosoana ataontsika tompokolahy sy tompokovavy, tsy maintsy mandroso Madagasikara ary tsy maintsy miavaka Toliara tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Dia izao, mbola amin'izao fitondram-panjakana izao ihany, nitady famatsiam-bola satria ny lalan-tany teto hatramin'izay, izay mampifandray an'i Toliara, mandra-pahatonga any atsimotsimo any, aiza io atsimotsimo io? Mandra-pahatonga any Ambovombe, dia ho ataontsika goudron miala eto Toliara, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ekena sa tsy ekena? Lalan-tany hatramin'izay na tanin'ny tany. Mila fampandrosoana eto Toliara no ataontsika hoe carrefour du développement, miainga eto ny fampandrosoana ary mandeha maneraka ny atsimo iray manontolo tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Noho izany, rehefa nangataka famatsiam-bola ny tenako, niresaka tamin'ny Banque mondiale hoe, Monsieur le Président, aiza ny faritra tena tianao hampandrosoana? Aiza ny faritra hitanao fa hadino foana hatramin'izay? Tsy nisalasala ny tenako miteny hoe ny atsimo ato am-poko, Tuléar ato am-poko, tsary tsy maintsy hampandrosoako ny atsimo sy ny Tuléar tompokolahy tompokovavy. Ny ahy rehefa fitiavana dia tena fitiavana. Misy mantsy ny manao fitiavana fitsaram-belatsihy. Am-bava tia fa ny ao ambadika sy ny ao am-po fitsaram-belatsihy. Ekena sa tsy ekena? Misy député eto fa eto aho dia misaotra manokana aloha an'i député avy eto Tuléar. Le député zay manaraka antsika, député Behaja zay na dia marary ary izy miteny hoe manohana anao aho président ary tonga eto manohana anao aho, misaotra ny député eto Tuléar. Mahavita azy io député io a! Sa ahoana? Io ny député voalohany teto a! Misaotra anao monsieur le député a! Ary misaotra ihany koa ny député rehetra rehetra iaby iaby a! Angatahako hitsangana tonga manotrona sy manaraka ny président Andry Rajoelina eto Tompolahy Tompovavy. Ny député atsimo rehetra, ao ny député avy ao Manja, ao ny député avy ao Ambovombe, ao ny député avy ao Tuléar 2, zay izy mirahalahy eto daholy, ao ny député avy any Ampanihy, iza avy koa mba tonony mafy avy any Majunga, iza koa? Ao, tonony kely daholo ny député ao. Ao, tonony dia asiantsika tehaka mafy be a! Député Ankazoabo asio tehaka mafy be! Manaraka. Député Morombe. Député Niorombe tonga eto ihany koa. Député Manandriana. Hatrany Manandriana tonga eto. Député-n'i Miandrivazo. Hatrany Miandrivazo tonga eto. Député-n'i Bekily, faritra Androy. Bekily eto ihany koa. Député-n'i Benenitra. Benenitra tonga eto ihany koa. Ao ihany koa Tsiliva. Moroni, Morondava. Morondava tonga eto. Iza ihany koa ny député ao a? Ao ny député avy any. Belohandroy président. Belohandroy a tonga eto ihany koa. Député avy any Mahajanga voalohany. Député ny Mahajanga tonga koa. Zay député 111 amin'ny député 151 miaraka amin'i Andry Rajoelina, manohana an'i Andry Rajoelina satria tia fampandrosoana ary tsy maintsy ampandrosoantsika Madagasikara tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Le lalana nolazaiko teo, lalana RN 10 hoa, zay lalan-tany hatramin'izay a, ho ataontsika goudron miala eto Toliara, mandalo ao Andranovory, mandalo any Antongobory, mandalo ao Betoksida, mandalo any Ejeda, mandalo any Ampanihy, mandalo any Beloha, tonga any Atsiombe, mipotsaka tonga any Ambovombe, ho ataontsika goudron, mirilina mandeha mafy be. Ekena sa tsy ekena? Efa nisy filoham-pirenena ve nanao asa toy izany taty atsimo sy teto Toliara tompokolahy tompokovavy? Efa nisy sa tsisy? Mbola tsisy. Milaza aminareo aho, na ny resaka hopitaly fotsiny aza, resaka hopitaly, efa tamin'ny 1904 no hanisy hopitaly lehibe farany namboarina teto. Fa izaho mitsinjo vahoaka, mitsinjo anareo, manasoa anareo aho. Filoham-pirenena nifandimby, tsisy nanao hopitaly teto aho afa-tsy Andry Rajoelina nanao hopitaly ho an'ny vahoaka any Tuléar, misy scanner hanasoa sy hamelona ny vahoaka any Tuléar tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Zao an! Tsy ilaintsika mintsy ny fampizarazarana ny Malagasy. Marina sa tsy marina? Tsy ekentsika mintsy ny fampisarisarahana ny vahoaka Malagasy. Ekena sa tsy ekena? Za aloha dia miteny aminareo fa tsy ekeko ny fankahalana sy ny fanavakavahana na io ara-poko na io ara-pinoana na io ara-tsaranga fa tena tsy mety sy mamotika ny firenena izany. Ekentsika sa tsy ekentsika? Za dia filoham-pirenena manakaiky ny Malagasy, tia ny Malagasy, hampitambatra ny Malagasy ary hampiray an'ny Malagasy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety e? Dia izao, izay ny zavatra nolazaiko aminareo hoe ny fanavakavahana. dia tsy mety ary toheriko amin'ny fomba iray manontolo izany. Satria Malagasy ray ihany, marina sa tsy marina? Madagasikara nafon'Andriamanitra ho ray. Noho izany dia ny zavatra ho ataontsika, le drone aloha aleo aloha mbola mikisaka ary fa rehefa avy eo vao ataontsika ry zareo. Ekena, manjary deconcentré le olona. Ekena, ataovy mody kely aty aloha le drone. Mody kely any. Ao Tuléar ve? Atsangano ny tanan'i Tuléar ary. Atsangano ny tanan'izay hoe tokony ho iray ihany ny Malagasy a. Atsangano ny tanany hoe miray fo sy miray saina ny Malagasy. Samy manana ny hasiny ho azy ny tsirairay avy ka tsy mendrika ny fanavakavahana. Tsy mendrika fakavahana amin'ny resaka loko, tsy miresaka fakavahana amin'ny resaka foko fa iray ihany tsika Malagasy. Ekena sa tsy ekena? Ny filoham-pirenena dia davin'ny Malagasy an, dia mampitambatra ny Malagasy. Ary zay no nahatonga anà hoe niteny hoe tsy misy district adino. Na avy aiza na avy aiza, Malagasy manao fotodrafitrasa ho an'ny Malagasy no ilain'ny Malagasy. Ekena sa tsy ekena? Malagasy mampiray an'ny vahoaka, akaiky vahoaka sy tian'ny vahoaka. Ka zao, misy tovovavy kely ray zay ao. Noentiko avy any Mahajanga izy io. Satria izy io dia milaza hoe tsy ekena ny fanavakavahana. Aza asiana resaka loko, aza asiana resaka foko, fa tena mamaofady ny olona izay mivoy an'izany. Marina sa tsy marina? Ty hira ty an tena hira tiako be. Ary hira tena mandona fo ary mampitomany tokoa fa mba henoy kely anie le tonony e. Ho atolotro amin'ny vahoakan'i Tuléar Olzina. Akory aby Toliara. Avia aty aloha aty mihitsy aloha Olzina. Ataovy eto eto aloha eto. Ao ah. Ao ataovy ny hirany ire. Mety ho samby hafa foko na koa tsy mitovy foko Ngitana malemy volo Atsika jiaby samby olo Mety ho samy hafa loko na koa tsy mitovy foko Ngitana malemy volo Atsika jiaby samby olo Na olo tsotra nahatrapa-sembanana Tsara mifandramby tanana Mba ho mariky fihavanana Yeah Atsika taranak'olo araiky Na olobe na tsaiky Tsisy mamy tsisy mafeky Yeah Na biby na miara-dia Atsika ve tsy hifankatia Samy zanaka Zanahary Nofo sy rà mahay marary Ka mifankatiava Tsisy ambonin'izany Samy zanaka Zanahary Nofo sy rà mahay marary Ka mifankatiava Tsisy ambonin'izany Taova ambonimbony le tanana. Mety ho samby hafa loko na koa tsy mitovy foko Ngitana malemy volo Atsika jiaby samby olo Mety ho samy hafa loko na koa. koa tsy mitovy foko, ngitana malemy volo, atsika jiaby samby olo. Mampiavaka atsika gasy, hira aina hira vazo, aza mifanaratsy. Oh yeah. Zava misaraka ody tsisy lamba, mitavitsy laniny mamba. Miresa ina na ina mitranga. Oh yeah. Na biby mahay miara-dia. Atsika vazaha hifankatia. Samy zanak'Azanahary, nofo sy rà mahay marary, ka mifankatiava, tsisy ambonin'izany. Samy zanak'Azanahary, nofo sy rà mahay marary, ka mifankatiava, tsisy ambonin'izany. Zanak'Azanahary, nofo sy rà mahay marary. Yeah. Tsisy ambonin'izany. Davalt Record. Soche! Tena mifono hafatra lehibe iny hira nataony Olivina iny, satria mila mifankatia isika Malagasy, marina sa tsy marina? Na biby ary ozy izy mahay mifankatia, ka vao maika ve tsika olombelona? Zay no mahatonga anah hiteny hoe tena adidin'ny olona retraretra, tsika tsirairay avy ny manalavitra ny fankahalana. Ary ao anatin'izao fampielezan-kevitra izao dia tena misy olona isaky miteny, ireo kandida hafa rehefa miteny dia ny manaratsy ahy, manarabiraby ahy, sy indrindra indrindra ny manavakavaka antsika, tena tsy ekena izany. Adidy, ekena sa tsy ekena? Tsy ekena. Adidin'ny mpitondra ny mampitambatra sy mampiray an'ny Malagasy retraretra. Ary izay no teneniko hoe tsy azo ekena amin'ny fampirisihana amin'ny fanavakavahana, tsy azo ekena amin'ny fampirisihana amin'ny fankahalana, tsy azo ekena amin'ny fampirisihana amin'ny fampisaraham-bazana, sy indrindra indrindra miresaka resaka foko na finoana na io ny tany niavian'ny olona anankiray. Tena tsy mety izany. Izay no teneniko hoe za dia hijoro hampitambatra ny vahoaka Malagasy, hampiray ny vahoaka Malagasy iray manontolo. Za dia tsy manavakavaka, tsy manilikilika, tsy manao zanaky ny kiala afo, fa ny faritra retraretra, ny distrikta retraretra tsy maintsy ampandrosoako ary indrindra Toliara tsy maintsy ataoko mamiratra, tsy maintsy ataoko miavaka ary tsy maintsy ataoko mandroso tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Hitanareo an, be dia be ny zanatsika. Efa nolazaiko hatramin'izay hoe mandeha tongotra vao mahita sekoly. Taty atsimo atsinanana, atsimo andrefana, 400 salles de classe nataontsika taty, 400. Ary indrindra indrindra ny mpampianatra izay any recrutena, efa 255 ny mpampianatra ny recrutena taty amintsika. Ekena sa tsy ekena? Misy mantsy milaza hoe zao sekoly tsara tarehy zao, io zao a ao a maromaro a, io zao a Mahavatse ao Tulear 2. Misy ny ao Anketraky, zay. Aiza koa ny hafa? Io ny EPP manara-penitra ao Antongobory eto Tulear. Efa tamin'ny 1960 no nisy EPP goavana natao teto. Izao ny EPP nataontsika mahazaka mpianatra hatrany amin'ny 600. Iza no nanao fotodrafitrasa betsaka indrindra teto Tulear tompokolahy tompokovavy? Président Andry Rajoelina. Satria inona? Izy tia anareo, manakaiky anareo ary hampandroso bebe kokoa. Fa zao no teneniko an'i Toliara. Betsaka ny fotodrafitrasa vita. Tsy maintsy nataontsika izy ireny. Fa amin'ny mandat manaraka, satria tsika efa tsy maintsy ho lany, ary efa lany raha zao vahoakan'i Toliara zao no hita. Marina sa tsy marina? Ekena sa tsy ekena? Zao anie ry zareo e. Raha ny fifidianana teto Tulear, ary mbola hitako sy voaporofo izany, tamin'ny 2018 aho, 84,55% ny vato nomen'i Tulear anah, ny safidin'i Tulear anah. Fa ny zavatra hitako androany, raha ny hafalianareo, raha ny ao am-ponareo, teny an-dalana teny anie ry zareo ka, tianay enao président, tsy miala aminao zay président, ankamaiminy aiza enao président. Zany nataon'i Tulear. Dia za koa eto no te hiteny hoe tiako Tulear, ato am-poko Tulear, ary tsy maintsy ampandrosoako Tulear tompokovavy tompokolahy. Ekena sa tsy ekena? Za efa miteny aminareo an, fa ity fifidianana ity an, ny ataontsika hanova ny tantaran'i Madagasikara sy hanamarika ihany koa fa Tulear tsy miovaova loko fa miaraka amin'i Andry Rajoelina hatramin'ny farany. Ekena sa tsy ekena? Atsangano ny tanan'izay miaraka amin'i Andry Rajoelina sy tian'i Andry Rajoelina hoe Tulear iray manontolo. Io na avadika ambony na avadika ambany na ho any amin'ny ankavia na ho any ankavanana, Andry Rajoelina ihany no tian'i Tulear. Ekena sa tsy ekena? Hainareo ilay hiran'i César hoe. Avadi badi badi ko. Avadi badi badi ko. Kara ia? Kara firy? Firy? Atsangano hoe. Ataovy ambonimbony hoe. Ataontsika miry César. Miaraka amin'i Rimka. Oh. Avia kely anie César sy Rimka aloha. Ao. Avia kely César sy Rimka. Dia asaintsika tonony kely aloha le tonony. Avia kely anie nareo mirahalahy aloha aty. Toliara Kakory oe! Ao ve za tsy ao e? Ahoana tsara moa le tonony iny Rimka? Le tonony iny ahoana tsara moa César Rimka? Le tononkira. Na baka ambony agny na baka yeah anao tsisy masolo na tambitamby na kolokolo na baka ambony agny na baka ambany agny yeah anao fa valideko ô valideko ô eh ah. Tsy misy mahasolo an'i Président Andry Rajoelina raha ny fitiavana ho an'i Tulear na avadika ambony na avadika ambany, ekena sa tsy ekena? Ekena e! Ao ary Rimka. Ao za Lasa tsika DJ. Azif tabataba mabe. Yeah! Eh eh, ol tabataba, tabadi badi badi ko. Eh eh eh, tabadi badi. Tso tso eh. Kwambis madu dum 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 asebalene amnati. Yeah! Izy koa fa tsy aleky izy vita mora fa viteko. Hey, marigny tsara sy lany fa lôviko aminao tsy vatany tany. Yeah yeah, koa mbola ambony tany tsy misy atakaloko anao. Olo jiaby amizay na farany ambony na farany ambany. Anao tsy zay masolo na tambitamby na kolokolo. Oh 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 oh, na farany ambony agny na farany ambany mbany mbany mbany. Anao io tsy avelako vela. Olo jiaby misaoty misaoty aby zay eh. Na badi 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 ko. Fa mbola tsisy. Na badi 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 ko. Fa mbola tsisy. Karaha na badi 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 ko. Mbola tsisy. Eh, eh, na badi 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 ko. Mbola tsisy. Eh, eh, Ao za tsy ao e! eh. Eh, eh, jiaby. Tapalasa mariny lavitra anao za malaky faligny. Eh, Tiako anao mba sy anadino. eh, ah, eh, eh. Vatana kolokoloku, e mamine mafanine. Mamine. Olo jiaby aminay napaka. Napaka. Yeah. Anao tsisy masolo na tambitamby na kolokolo. Eh, napaka. Napaka ambany. Anao favalideko mo. Tso, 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 eh, tso, tso, eh. Navadibadibadiko, fa mbola tsisy kara. Navadibadibadiko, fa mbola tsisy kara. Navadibadibadiko, mbola tsisy kara. Navadibadibadiko, fa mbola tsisy kara. Eh, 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 Fa mbola tsisy kara. eh, eh, eh. Fa mbola tsisy kara. Namele yarna tapesesa. Fa mbola tsisy kara. Navadibadibadiko. Mbola tsisy kara. Navadibadibadiko. Mbola tsisy kara. E karana, o karana, o. Olo jiaby mizoto, zo, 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 Eba, zo, eba. zo, zo, zo. Pulo. Napaka ambony agny. Eh, eh. Napaka. Ambany agny. Yeah. Anao tsisy masolo. Masolo na tambitamby na kolokolo. Yeah. Napaka. Yeah. Napaka. Yeah. Anao fa valideko oh. Valideko, Yeah. Ah. Numéro firy atsika. Mariny zany. Rehefa avy eo. Zao a. Filoham-pirenena manakaiky vahoaka, mitsinjo vahoaka, namany vahoaka ny ilain'ny Malagasy. Marina sa tsy marina? Amin'ny andro sarotra no tena ahitana ny tena namana. Marina sa tsy marina? Rehefa sahirana ianareo a, rehefa mijaly ianareo a, rehefa marary ianareo a, dia marary ihany koa. Marina sa tsy marina? Zay ny nahatonga ana rehefa tonga ireny Covid ireny, rehefa tonga ireny cyclone ireny, zay ny mahatonga ana hoe tonga teto amin'ity toerana ity a, tonga matetika taty a, mitsinjo anareo a, miaraka aminareo. Marina sa tsy marina? Jerenareo tsara tamin'ireny Covid ireny, tonga teto a, niaraka tamin'ny vadiko a, nametraka an'ireny tosika fameno ireny. Marina sa tsy marina? Ny fizarana hatramin'izay, rehefa sahirana nareo, vary amin'ny kilao no meny olona anareo a, fa za kosa rehefa tonga mizara vary amin'ny gony a, satria izay ny fitiavana amin'ny gony fa tsy amin'ny kilao tompoko lahy tompoko vavy. Ekena sa tsy ekena? Amin'ny mandat manaraka, hitsinjo bebe kokoa aminareo a, hitsinjo bebe kokoa ny tokantrano tsirairay avy a, hitondra fanampiana sy hanampy anareo a, satria zay ny filoham-pirenena ilain'ny Malagasy tompoko lahy tompoko vavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? De zao, be dia be ny olona mahay a, tena hoe nahita champion amin'ny fanaovana tononkalo a, de noentiko eto io a champion amin'ny tononkalo io a, fa izy tsy mamaky fa ao an-tsaina sy ny eo am-po a ny zavatra ataony le ranamany ty, ka dia tianareo ho reno izy. Tena mahay anie zany olona zany e. De zao ataontsika indroa misesy ny azy a, ataontsika antsointsika zay namana avy any Brickaville tonga eto Toliara, ampiseho ny talentany, ampiseho ny fahaizany, ampandrosoantsika izy tompoko lahy tompoko vavy. Ameo micro izy de ho hitanareo eo e. Vonona ve Toliara e? Ao ary champion a, zany ny tena champion ny fanaovana kabary. Toliara. Toliara! Ao ve? Zao izy Toliara, io filoha io a, de mbola hafa marina. Satria inona ny antony? Hatramina olombelona mbola tsy nitaingina roplanina, fa tamin'ny filoha io a, nitaingina roplanina za. Ah, mafy io filoha io a. De hoy zay, misy zavatra niresahiny teo a, io zavatra niresahiny io, ho feheziko aminareo izy a, fa hita fa manao io filohantsika io. Manao io filoha, tsy nisy filoham-pirenena nahatsiaro ny vahoaka atsimo a, raha tsy Andry Rajoelina. Alefantsika ary a, le korana hozy zay agny satria zay avy amoromoron-dranomasina iny de hoe korana hiresaka zany. Alefantsika izy an. Zaho mankasitraka mankateligna anao rô président fa zaho nandinika nahatsapa anao président de mbola hafa ko zaho tsy aragna olon-kafa raha samy filoha anao de mbola hafa ka zaho jolama de magnambara a gasy e a gasy e anao ko hiala am Rajoel hanegnina e. Ka izao no tsarovy fantaro tsara, aleo ny tantara no hitsara. Ireo mpitondra nifandimby hatramin'ny ela, maro no nahay nikorana ary mamy lela. Nefa ankehitriny miharihary, mbola fa ihany ilay volomboasary. Ka na ino korana na ino kabary, na zovy agnaratsy na zovy hiagnary, i Jolama tsy miala amin'ny volomboasary. Na volomboasary izy na volon-karaoty, aminahy Jolama izy dia tsisy faoty. Fa mahay mitondra izy matoa nahazo naoty, efa nahazo naoty izy tamin'ny MCC, fa tegna hafa kely ty filoha ity. K'aza miala amin'ny filoha Rajoel, efa nahazo champion izy ary industriel. Ka aleo misafidy olo tompon'amboara, ny miaraka aminanjy tsy tavela fara. Tsara rindra ny ananjy ny politika. Gasikara handroso ary tegna logique fa izy tsy magnavaka district. Na ireo nifidy na tsy nifidy anazy tsy olana izany hozy izy ary tsy problème fa natao ho an'ny gasy jiaby ny IEM. Tsisy akagnavaka région karanjegny koa religion eny fa izy de catholique fa tsy agnavahana finoana ny politique. Ny hampivoatra ny gasy no tegna imasoany fa raha hagnavakavaka tsy mba ao an-dohany. Ka na protestanta anao na anglikana na ara-pilazantsara na musulmana na patekontista na loterana, tsarovy fa ny teny fagnevany avy amin'ny Korintiana. Ah! Ka na advantista na Jesosy mamonjy, aminanjy mitaraigna raha koa mila vonjy. Ohatra amin'izany ilay tagny Koety sy tagny Liban, nitaraigna taminanjy vonjeo ze e arô président. De hita izany ary maro nahatazana fa ry zareo de tonga soamantsara an-tanindrazagna. Ny mahavita didy no tegna ray aman-dreny satria velirano natao io toky nomeny. Ny tegnany mintsy no ataony sorona, hita izany fa za tsy mamorona. Ka tsy zaho no endrina koa mila dera fa antsena gasy de mba mihevera ka zaho jiolama de magnambara ha gasy e ha gasy e anao ko hiala am rajoelina hanegnina e. Ka miavaka izy raha samy filoha fa tsy mba sahala amin'ireo teo aloha. Ny ankoatra ananjy dia mbola vitsy fa izy filoha tegna mahay mitsitsy. Mahatsapa tsy fanagnan-draha malagasy dia mahalagna izy no mivoaka andafy fa vitany kosa ny mitety faritra, agnatin'izagny izy dia tegna miaritra. Mandeha tongotra izy mitsidika fokontany, ambanivolo tegna farany ambany. Ka hitany tsara vahoaka mijaly satria tsy nisy nitsidika izy ireo mbarakaly. Ka tonoany ny vahoaka velon-taregny, valiany eo eo fa tsy mandigny amaregny. Ka i filoha io dia tegna mbola hafa fa tsisy ohatrananjy amin'ny fahavitana fotodrafitrasa. Ka antsika jiaby samy miara-mahita ary miara-mizaha ka zovy no hilaza fa ity filoha ty dia tsy mahavita raha. Efa hita ankehitriny ny porofon'ny asa voavadika ny bainga. Anao koa milaza fa tsy mahita, mahasaky mandainga. Fa taratr'izany ny lalaon'ny nosy ka zaho Jolama mampagneno lakolosy. Antso avo ho ataoko manerana ny nosy. Tsy lakolosy misy vohina na alahelo fa lakolosy miantso mba hifidy an'ilay fahatelo. Ny mifidy anazy dia tsy hanenenana fa izy no tompondaka ny fanorenana ka zaho Jolama dia magnambara hagase hagase anao ko hiala am Rajoelina hanegne. Misaotra Jôla, misaotra an'i Jôla antsika ao anatin'izany fanaovana an'izany tononkalo izany. Mbola hiverinao Jôla rehefa avy eo an. Fa zao, zao ny zavatra lazaiko amintsika, nenà aloha Tsy ilay hoe fahefana no ilaiko. Ny reo candidat hafa reo, lay titre amin'ny maha président no ilainy. Fa za tsy ny titre no ilaiko a, fa kosa ny hanasoa ny vahoaka, ny hampandroso an'i Madagasikara, zay ny zavatra ilaiko a, ary tsy maintsy mandroso Madagasikara tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Zao a. Betsaka ny famoronan'asa efa nataontsika, fa mbola tsy maintsy hamorona asa bebe kokoa tsika. Tamin'izaho tonga taty farany teo aho dia nametraka an'ilay hoe district anankiray tsy maintsy ametrahana sy anaovana fotodrafitrasa. Anisan'izany ohatra ny nametrahantsika fitaovana izay nametrahana ny usine anaovana chips, chips azo avy amin'ny ovy, avy amin'ny vomanga, avy amin'ny akondro, izany no napetrantsika taty. Teo ihany koa ny unité fanaovana pâte jaune, teo ny unité fanodonana voamaina. Fa zao, ny amin'ny mandat manaraka, manana. Fanaovana simenitra goavana be aty atsimo ary apetrako ny fanamby fa tsy maintsy ataontsika ary tsy maintsy apetratsika ny hanaovana usine na simenitra mba hanome asa ny tanora mba hampamora ny vidin'ny simenitra aty a Tulear tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Fa ny problème eto amintsika dia izao, misy ny olona izay misakana ny fampandrosoana. Misy ny olona tsy mahay afa-tsy ny mitsikera fa tsy asakana antsika izy ireny. Marina sa tsy marina? Ny jalousie an-dry zalahy io an, araka ilay hiran'ny namako tao hoe, jalousie anao io mon frère tsy hitondra anao makaiza mpianjera ny vatanao. Hainareo iny? Tianareo ataony eo dia iny? Satria milaza tsika hoe. Zay be walaoala, zay be fosafosa dia hoe akombono ny vavanao. Ahoana le tohiny? Ahoana le tohiny? Odiay, avia kely aloha de odiay a! De mba tonony kely aloha le tononkira iny odiay fa misy hafatra mafonja ho an'ireo zay manenjika mantsy iny. Ahoana le tononkira odiay? Akombony ny vavanao Fa ny aty ho any tsy havanao Aza nono alefosafosa Dia avira hifasafasa Jalousie anao iny mon frère Tsy hitondra anao makaiza Mpianjera ny vatanao ah Bolo fatanao Ao miaraka toantsika reo hoe Fanakiana ataovy mangina Fa nenao aty tsy mijanona tsony eh. Hitanareo zay? Ny fanakiana Ataovy mangina fa nenà neny Andry Rajoelina ity a, tsy mijanona intsony a, fa tsy maintsy mandroso ny fampandrosoana ary tsy maintsy mandroso io leara tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Alefaso arodia e. DJ, aiza le tanantsika atao ambony daholo e! Alefa misaoty, alefa misaoty zao ty, misaoty zao ty, ao miaraka taonareo hoe. Atombohy ny vavana, fa ny aty ho any an-javana. Ajanona le fosafosa, dia avira hifasafasa. Jalousie anao iny mon frère, tsy tonanao makaiza, mianjera ny vatanao. Eh! olo fantanao. Aiza le tanana? Fanakiana ataovy mangina fa nenao aty tsy mijanona tsony e. Ataovy mangina fony e. Savasavao le lalanao, fatapatany ny anaranao, iza ny lohalaharana? Numéro 3 lohalaharana. Savasavao le lalanao, fatapatany ny anaranao, iza ny lohalaharana? Anareo misoasoa daholo. Misaksafa sahotake, misaksafa sahotake, misaksafa sahotake, misaksafa sahotake, misaksafa mamotake, misaksafa mamotake, misaksafa mamotake, misaksafa mamotake, misaksafa sahotake, misaksafa sahotake, misaksafa sahotake, misaksafa sahotake, misaksafa mamotake, misaksafa mamotake, misaksafa mamotake, misaksa. Asio fitabataba be ho antsika hoe. Numéro firy? Ao le tanana toa ambony anareo. Ao DJ. Numéro firy le mpandresy? Numéro firy? Atao ambony toa ny tanantsika rehetra. Ambonimbony ny tanàna, ambony ny tanàna, ambonimbony ny tanàna, ambony ny tanàna, ambonimbony ny tanàna, ambony ny tanàna, ambonimbony ny tanàna. Miaramila toaly! Na firy na firy milatsaka eto, na na firy na toerana eto, tsy atahorana, tsy atahorana. Tsika masaky mitolona amin'ny beto, tsika kosa mipaty keto, tsisy olana, tsisy olana. Ka mangingina raha tsisy ambara, fa lasa anay zao ny amboara, inona no ataonay? Inona no ataonay? Mangingina raha tsisy ambara, fa lasa anay zao ny amboara, inona no ataonay? Inona no ataonay? Izy raha tsy miteny reo, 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 izy raha tsy miteny reo. Sao sao de! Jereo kely ny tableau, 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 jereo kely ny tableau. Alefa! Terfa risy le aka, terfa zao makalaka, tete refa ratsy fanahy, tete refa ratsy fanahy. Ataovy reraka mandaka, aza mesera, maty ny lao io, mody any an-tanàna androany, c'est ça, de lamba miava contre mileo alemele, miarisa miarisa kely ny ana, voaka trois quarts de tonga rese, ataovy mafy ole, horakoraka fa anaty feo a, rehefa miforaka, horakoraka miforaka. Izy raha tsy miteny reo, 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 izy raha tsy miteny reo. Miara misoasoaty e! Jereo kely ny tableau, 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 jereo kely ny tableau. Efa nahitanareo ve le tableau? Numéro firy ny eo amin'ny tableau? Numéro firy? Misaotra betsaka e! Mbola ao ve Toliara e? Miaraka amin'ny président Andry Rajoelina e! Zao no lazaiko anareo an! Hatramin'izay na Tulear ny Tulear, mbola tsisy fotodrafitrasa betsaka toy izao natao teto. Marina sa tsy marina? Jereo tsara an! Namboarintsika sy nataontsika ny rocade, ny rocade izay nakeo Andabizy makany Betsingilo mandra-pahatonga hatrany Amborongony, zay moa? Ah. 2 kilomètres 400 vitantsika goudron avokoa nitokanako teto. Marina sa tsy marina? Hitanareo io amin'ny sary io. Zay toerana nampijaly antsika. Teo ihany koa ny lalana hatrany Andakoro. Zay nampijaly antsika vita goudron tsara daholo. Andakoro un, Andakoro deux. Vita tsika daholo zany marina sa tsy marina? Mety sa tsy mety? Fa zao, manomboka amin'ny 2024, amin'izao tsika miteny zao a, dia i Tulear ty a, ho ataontsika amin'ny endriny vaovao. Endriny vaovao satria ahoana hozy izy nareo? Tulear Ataontsika ny lalana rehetra eto an-tampon-tanàna. Efa hitanareo ao ny faritra rehetra mbola tsisy ohatr'izany afa-tsy Tulear. Ny lalana rehetra rehetra eto dia ho vita, ho atao goudron ary atao misosa sy vita tanteraka ny lalana rehetra rehetra eto an-tampon-tanànan'i Tulear tompolahy tompovavy. Mba ataontsika miverina amin'ny endriny tena tsara. Satria miaraka am président tanora miaraka am président tsy ianareo ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Dia zao, isaky ny avy ny orana eto Tulear dia miakatra foana ny rano, marina sa tsy marina? Noho izany efa ao ny orinasa ary tsy ho tratran'ny tondra-drano intsony tsika satria ho soloina sy alebiazina daholo ny bus rehetra rehetra eto a dia manary ny rano a makany andranomasina fa tsy ho tratra ny tondra-drano tsy olon-Tulear tompokolahy tompovavy. Za milaza aminareo a fa rehefa tia dia tena tia, marina sa tsy marina? Ary zay ny itiavako an'i Tulear satria tsika mifankatia ary tsy maintsy ataontsika mandroso Tulear, ekena sa tsy ekena? Noho izany dia zao. Amin'ny faha-16 ny volana novambra, mahatoky an'i Tulear aho, tsy ho 85% fotsiny, fa tsy ho 100% ny angatahako, fa 95% aho no angatahako amin'i Tulear tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Dia mila maka ny kara-pifidianana isika rehetra rehetra, dia mila. Mandresy lahatra ny ao tokantrano, mandresy lahatra hoe hitanareo ry jerevo tsara ry volana ry an. Dia ao akaikin'io volana io misy kintana anankiray, hitanareo kintana io? Fa ny mba tiako amin'ny faha-16 ny volana novambra raha nahazo medaly volamena be dia be tsika dia mba miraradraraka amin'ny medaly volamena oenareo omenareo amin'ny président Andry Rajoelina eto Toliara satria hifidy an'i Andry Rajoelina daholo Toliara tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Ohatran'ny ry kintana ry aza atao anankiray fa atao feno fikintana eto a mba handrakotra an'i Toliara dia mandresy tsika ekena sa tsy ekena? Dia zao ary rehefa tonga ny fanisam-bato a mivoaka ny vaton'ny numéro 3 Dia mikikiky tsika amizay decourager ry zalahy. Ekena sa tsy ekena? Andao ary aloha hanao repetition mihitsy e. Hanao repetition! Rehefa mivoaka ny trois dia mikikiky tsika any amin'ny bureau de vote. Ekena sa tsy ekena? Ao ary. Trois! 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 Toliara trois! Trois! Andakory trois! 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 Katona ny bureau de vote an! Za amin'io any Antananarivo an, dia mino radio rnm dia hozy izy le mpanentana hoe azo daholo ny voka-pifidianana any Toliara voalohany ary lany amin'ny fihodinana voalohany 15 95% ny kandida numéro 3 Andry Rajoelina premier tour dia lany Tuléar tompolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Zao, rehefa miaraka amin'izay tsika miaraka mandresy an! Mino aho fa zany covid zany tsy hiverina intsony fa dia fandrosoana amin'izay no entintsika eto Tuléar sy manerana an'i Madagasikara. Ekena sa tsy ekena? Dia tsy hisy intsony ny alahelo, tsy hisy intsony ny tomany fa hifampitsino tsika fa dia hafaliana foana ny iarahantsika. Ekena sa tsy ekena? Misy an'i Samoela ao, hainareo le hiran'i Samoela hoe hafaliana foana iny? Tianareo ataony iny? Amin'izay mba hafaliana foana ny iarahantsika. Ekena sa tsy ekena? Ao ary Samoela, ataontsika le hira hafaliana foana. ny eo anilanao. Hafaliana foana miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina e! Ekena sa tsy ekena? Awa. Diay, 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 diay. E e! Miala mivazo daholo ary a! Raikitra a! Guitare retour. Tsara fanany ianao ka na inona mitranga rehefa lanitra manga za tsy miala aminao. Ianao ihany re no tiako, ny any an-kafa tsy ahoako, ianao ihany no ataoko. Hafaliana foana tsiky lava miaraka aminao. Miramira tava mahatsiaro sambatra eo akaikinao. Masoandro be lohataona zara hafanana ianao. Ka na inona mitranga rehefa lanitra ao manga za tsy miala aminao. Ianao ihany re no tiako, ny any an-kafa tsy ahoako, ianao ihany no ataoko. Fa ho satria ny fiainako ianao e, any ankinako. Tsy afaka ato an-tsaiko ianao malala, reven'ny fanahiko. Hafaliana foana tsiky lava miaraka aminao. Miramira tava mahatsiaro sambatra eo akaikinao. Masoandro be lohataona zara hafanana ianao. Ka na inona mitranga rehefa lanitra ao manga za tsy miala aminao. Ianao ihany re no tiako, ny any an-kafa tsy ahoako, ianao ihany no ataoko, ataoko. Fa ho satria ny fiainako ianao e, any ankinako. Tsy afaka ato an-tsaiko ianao malalo, reven'ny fanahiko. Mihetsika kely aho dia ianao, Teto-nena dia ianao. Vita tononkira ny anaranao, dingana inspirako. Matoa tsy atao mova dia ianao, matoa ampody aho dia ianao, mandrevirevena dia ianao, ianao fiainako. Ka tsy mivembena dia ianao, vizana sy feta dia ianao, saika hamono tena dia be loatra ka tsy tantiko. Hafaliana foana tsiky lava. Asiana horakoraka Samoela! Oh sa tsy ao e! Hafaliana sa tsy hafaliana? Azao kosa tsika hiaraka amin'ny tanora avy eto Toliara e! Izay hanao tononkalo mahay slam hampandrosoantsika izy mirahalahy raisintsika amin'ny horakoraka mafy be! Asio pied le micro. Ok. Ao sa tsy ao e? Vonona sa tsy vonona? Ho henointsika ny talentan-dry zalahy fandimby eo a, raikitra ary ny slam na ny tononkalo. Tsy hozatry avao no mikaonty atoy ro lahy ka iza moa anao hoe gasy handroka vazaha? Iza moa anao no milaza ho mafy? Tsy hozatry avao no mikaonty atoy ro lahy ka iza moa anao hoe gasy handroaka vazaha? Iza moa anao no milaza anao ho mafy koa handroaka ny gasy toa anao tanjemo fa tena ratsy. Fa hoza tsy anananao tsisy raha anaty saina, tanjemo lay fa ny raharaham-pirenena no lazaina. Andry Rajoelina gasy ray gasy reny toa aiza ianao kanefa lazaina vazaha manahaky valinao. Tanjemo leretsy, tanjemo fa tsy ekena ny mampisarana bazana izany firenena. Tsy ny mampihavana no mahamaika anao fa ny hampiady, hampiady tsotr'izao. Tena tsy enkeko, tsy enkeko ary tsy leferiko ny manaratsy Andry Rajoel, tena tsy leferiko. Izany hevitra manidina mivolambola fahatany, hainao soa fa Tiliara tsy tea raha manahaka an'izany. Aza mba manao izay manafintohina, natao ny tsy ho tezitra fa ny toe-tsaina lomorina. Hanjoako vazaha hoe. Ny valinao atao voalohany hahitanao azy de hasehonay anao soa fa Toliara mahavita azy. Aza mampiady ny samy Malagasy raha ny Aza mampiady ny samy Malagasy raha ny volanao ka ampoly sasy na iza ataonao hoe gasy na ataonao vazaha Safidinay tsy miova fa numéro 3. Horakoraka ho an'izy mirahalahy! Ao sa tsy ao e! Ao sa tsy ao e! Ary misaotra an'ireo artiste marobe izay namako, tiako ary miaraka amiko reo artiste reo. Zavatra lazaiko aminareo a, miray fo, miray saina ary tena mira ny fony a, miara miasa amiko a ao anatin'izao fampielezan-kevitra izao. Izao ny zavatra lazaiko amintsika, Tulear, Toliary izany hatramin'izay ny biraom-panjakana tsy nisy a naorina sy natao teto fa dia lasa tany Antananarivo foana ny natao. Ny olona mikarakara ny pension sy ny retraite dia makany Antananarivo mikarakara an'izany. Amin'izao tsika miteny izao dia ny zavatra lazaiko aminareo an, nanamboatra tsika ny Hotel des Finances, birao goavana be io hitanareo amin'ny sary io an, Hotel des Finances izay najorontsika sy natsangantsika eo amin'ny sans fil izy io. Ny karama mpiasam-panjakana, ny resaka fanaovana taratasin'ny retraite, ny recrutement, eto a Tulear daholo ny natao manomboka izao ary tsy misy nanao an'izany teto hatramin'izay. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Ny birao. Birao ihany mbola resahako. Ny birao amin'ny polisim-pirenena na commissariat rehefa ela ny tsisy natao teto. Fa hozy izy zao hoe mendrika birao tsara sy lehibe ny mponina eto Tulear. Zay no nanaovantsika an'ilay hoe direction régionale de la sécurité publique efa vita, efa nitokanana ary vita teto Tulear izany tompokolahy tompovavy. Ekena sa tsy ekena? Ao ve ny teknisianina mba hamoaka an'izany ery amin'ny écran ery? Mba ho hitan'ny vahoaka hoe ohatry ny ahoana ilay birao an'ny DRSP izay natao teto Tulear. Hatramin'izay mantsy nijaly foana nareo. Hatramin'izay tsy nirarahiany ity Tulear ity. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Président filoham-pirenena ito io efa nitokanantsika. Zao ny birao an'ny polisim-pirenena nitokanana teto Tulear. Tsy misy filoham-pirenena, tsy misy mpitondra fanjakana nanao asa betsaka indrindra ankoatra an'i Andry Rajoelina akaiky anareo, tia anareo teto amin'ity Tulear ity. Ekena sa tsy ekena? Ny mikasika, za mino sy matoky fa ity Tulear ity sy aty amin'ny district manodidina misy torapasika, misy plage tsara be dia be aty. Rehefa betsaka ny hotely atao aty dia mba manome asa sy misy fidiram-bola ho an'ny tanora sy ho an'ny mpisehatra retraretra. Marina sa tsy marina? Zay ny antony hoe tsy maintsy hanamboatra hotel maromaro aty tsika mba hiroborobo tsy hoe any Nosy Be ihany kory ny misy plage tsara fa aty Toliara koa misy plage tsara. Ekena sa tsy ekena? Dia zao, zay ny nahatonga ahy hoe. Nanamboarintsika tamin'ny 1934 no namboarina ny aéroport taty amintsika. Fa zay no nahatonga anah hoe tsy maintsy ary efa nataontsika aéroport international amin'izao tsika miteny izao ah, ny aéroport eto Tuléar afaka mandray sidina na amin'ny alina, sidina avy any ivelany afaka raisintsika eto daholo. Mety sa tsy mety? Ny roplanina zany raha avy any La Réunion na avy any Maurice na avy any Mayotte afaka tonga dia tonga eto Toliara amin'izay mba mandroso Toliara fa tsy ho farany intsony miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Mba fantatrareo hoe amin'ny firy izao? Amin'ny 9 latsaka 10. Fa na amin'ny 9 latsaka 10 ary mbola eto ny zanak'i Tuléar miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina, tia an'i Président Andry Rajoelina tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Fa misy zavatra manahirana antsika eto. Io digy ny fierenana io. Fierena io. Io a tsy maintsy amboarintsika, efa azo ny tetibola ary tsy maintsy vitantsika tsara sy manara-penitra miaro an'io dirin'ny fierenana io tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Eto a ao anatin'ny fanaovana politika misy ny olona mivadibadika. Ireo kandida ireo a misy ny lany député tamin'ny anaran'ny antoko koa sy ny fikambanana antoko koa IRD. Misy amin'ireo ny efa minisitra nataoko minisitra vice praiminisitra fa dia mamadika ohatran'i Jodasy a zao lasa manaratsy a zay le tsy mety amin'ny fanaovana politika. Marina sa tsy marina? Misy tamin'ireo ny minisitra koa zay rehefa tsy nilatsaka ho filoham-pirenena tamin'ny 2013 dia nitohanako. Zao lasa mamadika antsika, mamadika anao, mamadika anah, mamadika ny firenena tompokolahy tompokovavy. Zay no teneniko hoe raha mpanao politika no jerevana, raha reo mpanao mpamadika reo no jerevana, tsy manao tsony ah. Fa zao, soa ihany fa misy anareo vahoaka malagasy ah, zay mahatonga anah hijoro ah, mahatonga anah handroso ah, ary tsika rehetra rehetra tsy maintsy mandresy tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Fa soa ihany fa ny mpitantana politika izay miaraka amiko na ny any avaratra na ny any andrefana na avy any atsinanana na avy ao Antananarivo na avy eto Tulear tsy namadika anah fa miaraka anah anisan'izany ny sekretera nasionaly i Toto izay niaraka tamiko hatramin'izay ka hatramin'izao ary miaraka amintsika hatramin'ny farany tovolahy tovovavy. Mety sa tsy mety? Alao aloha ianao Toto mba miteny kely na dia teny fohy aza ho an'ny vahoakan'i Tulear mba hanome hafatra, mba hanome hafatra mafonja. Mety sa tsy mety? Salama Toliara! Tsy reko soa mba asio tohakitse hoe mba hiakatsy raha toa zao. Tampahy ty hazo manandohany, atao raridia manampotorany, aomby mananila, anaky nananterake. Anay Toliara zao mijoro manohana anao eto zao Président Andry Rajoelina! Zao Président, zahay Toliara laha manenty ny fisehoan-javatra hainaniky zao dia malahelo sy marary. Laha nilatsaky Ben'ny tanàn'Antananarivo ianao. Namboarinao ny lapan'ny tanànan'Antananarivo. Faly aminao ny vahoakan'Antananarivo ary nanenky nifidy anao ho filoham-pirenena tamin'ny 2018. Teo izay sa tsy teo? Dikan'izay, ny raha atao manomboka amin'ny tanànao ao zay vo manenty tanà hafa iha. Charité bien ordonnée ho asa ty vazaha, commence par soi même. Misy ty etoa olo manao azy ana i Toliara, manao azy député-n'ny tanà toy, nao milatsaky ho filoham-pirenena zao, fa izao président. Nandalo covid teto, nandalo cyclone teto. Ndra faty by raiky tsy nandesiny amin'ny tanà toy eto. Ilantsika fa zay Toliara sa tsy ilantsika? Mitoratoreo i fanao zao hoe i olom-baovao. Ka zao hafatsiko ho anao, iha olom-baovao, zaho isan'ny 73 députés nilatsaky tamin'izay namitaka antsika Toliara eto nanao indépendant. Teo zay sa tsy teo? Nilatsaky nanao hvm nanao questeur. Ino no mitariky ny olo amy adrala satria ny hvm tamizany fotoana zany tsy misy mana tsy manana député. Nalany ny député vinilindrozy. I nahatonga ny député mallette tao aminy assemblée nationale voalohany mangalaky drala baka Tsimbazaza ao Iavoloha zarana am paon d'or. Ny tantara tsy fanadino tompokolahy sy tompokovavy. Manao anao olom-baovao iha androany Edenake. Andriakao masira. Zahay Monsieur le Président faly anay Toliara ty misoro aomby mavo. Eo zay sa tsy eo? Ia mavomavo? Asa. Natao ho nahafoty hoe ty fiandroa maray kay nahamafo tompokolahy sy tompokovavy. Asiako va? Asiako va? Atao velany nketriha kabaro. Tsy saraky hamavo vava. Zaho mivola aminao. Toliara tsy fitapitahinao fa mivola zahay zay manao decentralisation zao raha tenenina eran'ny Madagascar toy nao zao decentralisation nanome vola ianao monsieur le président nanome vola ny député rehetra rehetra manerana an'i Madagascar 250 tapitrisa nomenao isaky ny député mba hitantsika eto Toliara va hoe ino ty raha ny vitan'olo zay ndra tranon'akoho va ny vitany tam tanà toy eto? Volaninareo amiko laha nahavita loha tranon'akoho teto. Natao aia dralany Toliara io natao aia? Décentralisation dradradradranao décentralisation. Mbo dralany Toliara avao tsy aza, dralany district ny Toliara tanjahinao fa io ty ataonao. Sandraky iha mitantany drala eran'i Madagasikara toy, avilinao va sa ambongadin'i Madagasikara? Mba mahaiza menatsy koa e! Laha mivola, Président Andry Rajoely avao volany manomboky maraindray ziska hariva. Tsy misy programan'asa fa ndra ty an'i Président Andry Rajoely avao. Zaho mieritseritsy fa laha matory haliky iny, Manonofy ny président Andry Rajoelina avao ty anaty lohany ao. Et alors? Ka izao e! Zahay président zahay Toliara zahay tokapo. Zahay tsy mahay mamitapitaky. Matoa olo reto volanina tao am 9 haliky zao mbo eto vahoakan'i Toliara toy. Misaotra anareo fa nanandray, misaotra anareo fa nanandreny fa lafa nikoiky zahay nanao hazo lava namaly ny antsonay nareo Hanohana ny kandida numéro 3. Misaotra antsika vahoakan'i Toliara tompoko lahy sy tompoko vavy. Hafatsy koa ho an'ny tanora eran'i Madagasikara. Zaho zao Monsieur le Président, Minisitra tamin'ny fotoana nitondranao ny minisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena. 31. Ny stade manara-penitra namboarinao eran'i Madagasikara. 19 ny gymnase manara-penitra namboarinao eran'i Madagasikara. Izay zavatra teneninao dia tanterahinao. Misy ny atao hoe tsy fisian-drano aty aminay antsimo aty. Misy hira zay manao zao hoe tsy misy paie-nay. Rano ty paie-nay. Tsy zay? Rano ty paie-nay e, zay avao ty laenay. Angeline ny hiran'izay. Fa ela hira zay e. Tsy nisy nahatadidy, tsy nisy filoham-pirenena hendry nahatiaro hoe mila asia rano anie i Androy io laha tsy président kelikeliky tia, président Andry Rajoely tia, mitariky rano baka Efaho manao pipeline zisk'Androy any mba hi tsy hijaly tsy ho kere i Tandroy mitari-posy a Toliara eto reo fa holy an-tanindraza hamboly hamokatsy tompoko lahy sy tompoko vavy. Misaotra anao zahay président fa fitiavana no lehibe indrindra. Asiako resaky kelikely chiffre trois io. Voalohany indrindra président chiffre trois io nitondra ianao tamin'ny tetezamita, nitondra ianao amin'izao ary mbola hitondra anao amin'ity mandat manaraka ity, zay le chiffre trois. Raiky izay. Manino koa tsy asia tehaka io? Ajanoko ny micro toy. Ajanoko ny micro toy lafa tsy hitehaka nareo. Faharoa e. Faharoa e Monsieur le Président. Nametraky teny filamatra ianao. Finoana, fitiavana, fanantenana. Firy izay? Fa ny fitiavana ao asanao no lehibe indrindra. Telo avao zay e! Ao! Raha tsy diso aho Monsieur le Président, ny zanakao dia telo mianadahy. Rehefa nanao ankitsapaka ny filoha nandray ny numéro atao amin'ny fifidianana aty, firy numéro azon'ny Président Andry Rajoelina? Numéro trois tompokolahy sy tompokovavy. Tsy misy izany kisendrasendra izany amin'ny fiainana. Marina sa tsy marina? Tsy misy izany kisendrasendra izany amin'ny fiainana. Ary tohizako amin'ny Jaona toko fahatelo. Jaona toko fahatelo, ny Baiboly, Jaona toko fahatelo, mbo resaka telo avao. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny Zanany Lahitokana mba tsy ho very izay mino Azy. Ianao Président Andry Rajoelina, zanaky lahitokan'i Papa Rajoelina. Nomena an'i Madagasikara ianao mba tsy ho very Madagasikara, Toliara mahavita azy. Misaotra tompokolahy, misaotra tompokovavy. Manao akory asiako ndraiky va? Nareo tsy reko, asio toaka tsema sao ho reko soa. Zahay président Toliara tokapo, Toliara tsy mivalibaliky, Toliara te anao, ary ny raha angatahan'ireto ray aman-dreninay ireto dia resaky fanivalianao teo io hoe Tolo etoa zany ny mampianatsy anaky fe loe mana bac loe mana licence loe mana master mitariky posy lafa haly satria tsy misy ho iziny tetoa ty raha nampalaza ny tanà toy toly simatex hasima indosima senasu nisy orinasa teto ka laha mahatsapa iha androany président zahay tsy mivola hoe tsy ilà lakilasy tsy ilà hopitaly tsy ilà iaby fanamboara raha ataonao o tena ankasitrahanay io fe izao président resakinao le hany iny tena mamy aminay mare zahay Toliara mila orinasa hitsinjovanay ny taranaka amam-para mila usine zahay Toliara tompokolahy sy tompokovavy mila cimenterie zahay Toliara mila huilerie zahay Toliara satria laha misy olo 3000 6000 7000 fa miasa amin'ireto ray aman-dreny reto fa mahavelo anay Toliara iaby zay marina sa tsy marina ka hoy zahay président hoe ho hitanao ny tsy fihaizanay mihatsaravelatsihy amin'ny faha-16 ny volana novambra ho avy izao. Omenay anao président vaton'i Toliara io hanampianay nao mba hanampianao koa an'ity tanina ity. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Asivo horakoraka mafy ho an'i Tonton! Horakoraka e! Azafady Jerry. Zao e. Atsiko atsiko hoe ty volana Antsaraka antelatela ty volana Alamehie, tangirifiny koa ty volana Antranobe, tsy hilala ty hatea vola, tsy havoky ty haboboky, tsy habe hozatse ty hagan. Tapahiko ty ahy. Misaotra tompoko. Ao sa tsy ao e! Pare sa tsy pare? Zao tsika hiaraka hihetsiketsika amin'ny Big MJ! Big MJ! Ambony tanantsika Big MJ! Allez! Big MJ! Big MJ! Big MJ! Big MJ! Big MJ! Lehilahy manam-bola! Lehilahy misy vola! Lehilahy manam-bola! Lehilahy misy vola! Ambony tany ambony misaotisaoty aminay. Ambony misaotisaoty. Trrrr. Esorina ny satroka, esorina ny lamba, esorina jiaby, ahetsiketsika hofakofoka tsy pa pi pa a tsi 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 tsi. Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Numéro firy? Ambony amin'izay tany ambony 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 ambony. Trrrr. DJ balance le son boum. Ambony tana misaoty misaoty. Ouais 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 ouais. Io ia. Io ia. Atao ambony numéro 3 jiaby ambony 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 mayaya. Izy vavantsy azo e amagao e tegna fitiavana ndavanao Kilalao e. Yapatsika miaraka hozaho andrakanao Lalaktango tsy nampoiziko e anao io nagnazava Ambony tagnazava tagaratsika. So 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 yeah yeah. Anasa. Zamu baroma. Yeah yeah. Hey. Mame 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 zambu banom. Eba. Mame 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 mame. Yes I. 1 2 3 4. So yo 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 yo. Hold up there a bit upside. Olo belo ge. Olo belo selani. Yeah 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 yeah. Hey hey hello tara belo ge. Yeah yeah. Si olo rekande atono pitu bangi. Hi abela wangi swandea. Hey efa chanjara no his matwachi tabela. Baginu. Oh tabela. Tabela ni mapabela. Aganova kwati bola kwati maganula. Hold up. Yeah yeah yeah. Namane vita mitai moto. Tofi taxi mama boto. Simba enom tunampo. Manga chacha gara koko. Eh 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 eh. Tatanura na zucholo. Tana bena abakolo. Hey hey hey. Ah hey ah hey. Hey. Yeah. Ah hey ah hey. Ah hey hey. Ah hey ah hey. Yeah. Ah hey ah hey. Yeah. Hey mana irage. Bejaba mana irage. Oh mana irage. Oh asna nossa irage. Cara, para po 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 po. Ano ko palove. Hey, lubu lubu la re tibazaga. Asama saye. Asovi. Saruna pichali ni resaka pichavan mavante. Sarjari ni tarangi resaka lobe. Sora no pindara. Asama ngeki ngeki rese. Batanga no ba. Roll up, chot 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 chot. Ah hey ah hey. Yeah. Ah hey ah hey. Ah hey. Ah hey ah hey. Yeah. Ah hey ah hey. Yes, I DJ. Atavakarati tangan'olo jiaby numéro 3 jiaby. Atao. Oh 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 oh. Misaotra misaotra ambony tana. Numéro firy. Numéro firy. Numéro firy. Numéro firy. Yes, I. Trrr, ça, ça. Mankasitraka tompoko, tsika tsy miala amin'ny Andry Rajoelina. Anareo ve mahay tsara ndray? Manomboka amin'ny A D L. Ataoko ary tagna jiaby. Isa roa telo. A D Ra Jo He Li. Merci Vicky. Zao a, za mino a sy manantena ary matoky fa ity Madagasikara ity dia tsy maintsy mandroso, tsy maintsy miavaka ary indrindra indrindra Toliara tsy maintsy ataontsika mamirapiratra sy mandroso mihoatra an'ireo tanàna rehetra rehetra eto Madagasikara tompolahy sy tompovavy. Mino an'izany ve tsika? Zao, hitanareo an, any Antananarivo ao Antananarivo ao, misy ao ny atao hoe 67 hectares. Misy ao ny atao hoe Ambohipo. Misy ao ny atao hoe Cité Ampefiloha. Dia izao, tao anatin'izay dimy taona izay, nanao building isika, nanao trano mora isika. Fa za mbola tsy afapo teo amin'ny aéroport zao niala dia nisy olona be dia be teo nitondra pancarte hoe merci président fa nahazo trano mora zay. Fa zao, henoy tsara, misy tetikasa lehibe hanova tanteraka an'ity tanànan'i Tuléar ity. Satria raha misy ny 67 hectares dia hanao tanàna vaovao isika. Ho anao, ho an'ny olona tsirairay avy izay ahorintsika eo akaikin'ny voakan'ny seranam-piaramanidina ny Tuléar, eo Andranomena vao nivoaka ny aéroport. 50 hectares ny tany ho zaraina sy ho amidy tsy ho an'ny mpiasam-panjakana fa ho an'ny vahoaka ny Tuléar tsy vaky volo afaka mividy na 150 mètres carrés na tsy ampy fidiram-bola ianao atao ny antsapaka dia samy mahazo tany anorenany trano ny ankamaroan'ny mponina eto Tuléar tompolahy tompovavy. Mety sa tsy mety io tanàna vaovao io dia ny fitondram-panjakana no hanamboatra ny gare routière, hanamboatra ny hopitaly, hanamboatra ny sekoly ary hanisy station de service dia ho zaraina parcelle kely be dia be na mpitarika posy ianao na mpivarotra tsotra ianao na olon-tsotra ianao dia afaka mividy tany ao anatin'izany tanàna vaovao izany. Izay ilay teneniko hoe tsy maintsy miova Toliara miaraka amin'i Andry Rajoelina tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Dia izao, hitanareo an, ao Antananarivo eo ihany koa misy ny hoe gymnase couvert any Mahamasina, misy ny palais des sports. Fa izao, ianareo eto Toliara, Efa ho vita tsy ho ela ny gymnase lehibe nomena sy naorina ho an'ny mponina sy ny vahoakan'i Tuléar. Izy io tokony amin'ny volana février no vita. Ka zao, ze zavatra natombontsika tsy maintsy ho vitaintsika. Tsika no nanomboka an'izany ary ny faniriako amin'ny volana février za no mitokana miaraka amin'ny vahoakan'i Tuléar an'izany gymnase zany eto Tuléar tompokolahy tompokovavy. Ekena sa tsy ekena? Raha ny fotodrafitrasa, betsaka ny efa nataontsika. Anisan'izany ny tranoben'ny serasera sy ny kolontsaina, ahafahan'ny tanora manao fampisehoana, ahafahan'ny tanora izay manao fiofanana ihany koa ao anatin'izany. Ny zavatra tiako lazaina aminareo dia izao, betsaka ny fampandrosoana nataontsika fa mbola betsaka ihany koa ny tokony ho atao ka matoky anareo aho amin'ny 16 novambra. Misaotra ny vahoakan'i Tuléar, Madagasikara tsy maintsy mandroso, isika rehetra rehetra tsy maintsy mandresy. Misaotra tompokolahy, mankasitraka Tuléar e!